Ry havako malala ao amin'ny Tompo, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Raiso amin'ny fifaliana ny fanasan'ny Tompo. Raiso amin'ny fifaliana ny fanasan'ny Tompo. Izany no azontsika raisina ao amin'ny mofonainantsika anio. Bokin'ny Tantara faharoa toko faha-30, ny andininy faha-21 hatramin'ny andininy faha-27. Raiso amin'ny fifaliana ny fanasan'ny Tompo. Ny fanasan'ny Tompo izay tsy inona tsy akory fa tandindon'ny Paska tao amin'ny Testamenta Taloha. Tamin'ny fotoan'andro dia nisy vanim-potoana nanadino ny fankalazana ny Paska, tsy niaina intsony ny andro firavoravoana ny zanak'Israely. Koa tamin'ny andron'i Hezekia mpanjaka no namerenana indray ny fankalazana ny Paska. Ary dia niara-nientana ny fiangonana manontolo, ny mpanjaka, ny mpisorona, ny levita, ny kristianina rehetra, samy nahatsiaro izany fankalazana ny Paska izany. Ny zavatra nahafinaritra hitantsika eto dia izao manao hoe, zary nitondra fifaliana ho an'ny fiangonana, dia ny zanak'Israely rehetra izany fankalazana ny Paska izany. Zary nitondra fifaliana satria nahatsiaro ho tafaverina indray ao amin'Andriamanitra izy ireo. Mahatsiaro ho nitohy indray ny fifandraisany tamin'Andriamanitra. Raha tsiarovina manko ny vanim-potoanan'ny ny fankalazana ny Paska dia ahatsiarovana ny vanim-potoanan'ny fanafahana tany Egypta. Mitondra fanafahana, mitondra famonjena ny Paska ka ny fankalazana azy eto dia mampahatsiaro ny famonjen'Andriamanitra indray. Hany ka izao hitantsika izao fa nitondra fifaliana ho an'ny rehetra izany ka Raha nisy fotoana aza namerenana indray ny fankalazana ny Paska taorian'izany, dia mbola nitondra fifaliana ho azy ireo hatrany izany. Izany hoe, isaky ny fotoana izay mankalaza ny Paska dia misy fifaliana hatrany. Ary eto ary moa izay ambara eto dia hoe Fifaliana lehibe no naterak'izany fankalazana ny Paska izany. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, tsaroantsika tsara fa santatry ny sakafon'ny lanitra rahatrizay, ilay fifaliam-be any amin'Andriamanitra, ilay fampakaram-badin'ny Zanak'ondry ity fanasana masina ity. Ka ny fankalazantsika ny fanasan'ny Tompo ankehitriny dia fisantarana sahady ny fifaliam-be any amin'Andriamanitra ao amin'ilay sakafon'ny lanitra dia ny sakafon'ny fiainana mandrakizay. Noho izany, andeha ry havako ho raisina amin'ny fifaliana ny fanasan'ny Tompo, na izay mandray, na ny manome, na ny mpizara ny fanasan'ny Tompo, ny mpitandrina dia hizara amin'ny fifaliana ny fanasan'ny Tompo, ny dekônina sy ny loholona dia hizara amin'ny fifaliana ny fanasan'ny Tompo, ary ny fiangonana dia handray am-pifaliana izany satria sakafon'ny lanitra, fanasan'Andriamanitra ny fanasan'ny Tompo. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, tsarovy ary fa fiainana, fifaliana ho antsika ny fanasan'ny Tompo. Eritrereto kely, tadidio sao nisy fotoana ka adinonao ny nandray ny fanasan'ny Tompo, sao nisy fotoana ka tsy tsaroanao intsony ka variana. Tany an-tokantrano isika tsy nandray ny fanasan'ny Tompo tamin'ny andro maromaro. Avereno tahaka ny namerenan'i Hezekia mpanjaka azy indray izany, fa izany no antoka mitondra fifaliana ao amin'ny tokantranonao, ao amin'ny fiarahamonina misy anao, ao amin'ny fiangonana misy anao. I Jesoa Kristy no Paska ho antsika, ilay Paska mitondra famonjena ho an'izao tontolo izao, ilay Paska fanavotana, ilay nanadio ny fahotako sy ny fahotanao, ilay nanafaka antsika tamin'ny fatoran'ny fahafatesana sy ny fatoran'ny fahotana ka mahatonga antsika ho tafiditra any amin'ny fifaliam-ben'Andriamanitra ka mahatonga antsika miara-mifaly ao amin'ny fanasan'ny Tompo. Mifalia ry havako fa voavela ny helokao, mifalia fa nanandrana ny famonjen'Andriamanitra ianao, mifalia fa manandrana ny hanin'Andriamanitra izay iainantsika sy hivelomantsika amin'ny fahatanterahana rahatrizay ao amin'Andriamanitra. Antso ho an'ny Fiangonana mba hifaly ao amin'ny fanasan'ny Tompo satria fanasan'Andriamanitra ka any amin'izay misy ny fanasan'ny Tompo no ahitantsika an'Andriamanitra. Raha tsaroanao, raha adinonao ny fanasan'ny Tompo, tapaka ihany koa ny fifandraisanao amin'Andriamanitra. Ndao àry ry havako, hifaly ao amin'ny Tompo noho ny amin'ny fanasana masina. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo Andriamanitra Rainay Tsitoha, endre ny fifalianay. Misantatra ilay fifaliam-be ao aminao Andriamanitra rahatrizay dia ny fifalian'ny lanitra izany. Faly, ravo, ny tamin'ny lasa, ny ankehitriny ary ny amin'ny ho avy, mahatsiaro izany famonjena sy fanavotana, ny fanafahana nataonao Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Ankehitriny izay Tompo ô, dia mitondra ny fifalianay rehetra mba ho tanteraka ny fifalianay ao Aminao. Entinay am-bavaka ny fanasana masina izay ataonay, dia ny fanasan'ny Tompo izany, mba haneho fiombonana marina, haneho fifaliana eo amin'ny mpitandrina rehetra mizara izany, eo amin'ny dekôna sy loholona rehetra izay mizara izany, ary indrindra eo amin'ny mpandray fanasan'ny Tompo rehetra hahatsiaro ny fifaliam-ben'ny lanitra eo am-pandraisana ny fanasan'ny Tompo. Dia entinay am-bavaka eo anatrehanao ny Fiangonana, entinay am-bavaka eo anatrehanao ny mpikambana rehetra ao aminy, ny birao, ny sampana rehetra, ny kristiana vita batisa rehetra mba samy handray ny fifalianao Andriamanitra. Ataonay sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesoa izany vavaka izany. Amen.